Tompoko lasy tompoko vavy, ankafaliana indray noho tsy dia nantokatra antsika amin'ity takarivan'ny asabotsy mahafinaritra ity, dia manasa antsika mpanajana ary anjoy hetra amin'ny farany izay fampahalalana vao nisongadina tamin'ity andron'ny asabotsy ity. Mahakasika ny tontolo politika avy hatrany ary ny talata taraiky ambin'ny folo desambra iraha malala fa dia feno rotona amin'ny io fotoana io no nametrahana ny lalam-pandrenana fototry ny repoblika fahaefatra embolana ihany koa isika amin'izao fotoana izao. Mialohany tsy hatongavana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ametrahany maro fanontaniana ary amin'izao fotoana izao no makasika izay lalam-pandrenana izay manodidina io ihany koa. Dia manana ny ambarany ny profesera Rabearmanina Gabriel, fanazavana ndao rahantsika. Ny fanatanterahana fifidianana madio areken'ny rehetra ny vahaolana ahafahana namivoaka ny krizy, araka ny hevitry ny profesera Rabearmanina Gabriel izay sekretera jeneraly ny Antoko Monima, saingy notsipihan'ity mpanao politika ity, fa mametraka olana ary manay ho lasa vatsy mety isakana amin'ny fivoahana amin'ny krizy ny momba izay lalam-panorenana. Ny soritany ihany koa fa mbola fanontaniana mipetraka ihany ny hoe tena dio ve izany fifidianana izany. Monima dia mitaky ary miasa amin'izany satria tsy maintsy fidianana madio no mamahany krizy. Na madio azy nefa ny fidianana io dia fidianana folohana repoblika aloha no atao. Lalam-panorenana inona zany no ametraka an'le folohan'ny repoblika? Le lalam-panorenana zay rotoana ozy ianao no nandanina azy tamin'ny fitsipahatelobahoaka tamin'ny folo sy roa arivo dia rahantsika mahalala fa tsy akatoavin'ny malagasy rehetra noho ny antony petsaka. Fa nitsipihana Monima dia voalaza ny fikambana ny KMFKNO hoe zay mpandinika tsara mbana rahampifidianana fa iny ny fifidianana referendum na andinona repandiana io a ny fifidianana ratsy indrindra teto Madagasikara, ratsy tatana indrindra sy naloto indrindra teto Madagasikara tato anatiny roapolo taona farany. Ny antony faharoa miraka problema dia tsy adinitsika fa tao anatin'ny tetezamitataritokana nanaovana aniny lalam-pandriana aniny satria tatao tatioriana vao nysoniavina ny tondrosotra iaraha-mitantana ka mametraka problema zany ho anay moa zany. Dia matahotra ihany zay miaya satria vanja mety hisakana fivoahana any krizy zay resaka fototra zay mikasi ny lalàna lalam-pandriana. Ny Antoko Monima izay efa nilaza fa andray anjara amin'ny ambaratonga mpifidianana rehetra ary nanamafy fa dia dingana amin'ny fivoahana amin'ny krizy no fanatontosana ireo.